Any amin'ny faritra samihafa any dia tena vitantsika ange ny ady amin'le tsy fanjarian-tsakafo ity ka. Izany hoe sady vokatra ilay izy no hatsaraina izany le le tsy haiko hoe masomboly moa no filazanareo azy izany amin'le amin'ilay izy satria dia Tena ngeza be izao vokatra izao ka. Izay moa no mahatonga an'ity retraretra ity ho an'ny mpanao gazety moa no iresahako an'izany hoe anaovantsika ataoko hoe ivotoerana angamba ny ilazana azy tsy maninona amin'ny fambolena sy ny fiompiana eto. Dia ny fambolena moa izany efa hitantsika Angamba iray volana izay na mihoatra an'izay fa nisy fambolem-bary izay natao teto, anisan'izany ny riz hybride, niarahana ihany koa izany tamin'ireo firenena samihafa sy mpamatsy vola mpiara-miombon'antoka samihafa ilay izy ary dia nahitam-bokatra. Raha ny vary izao amin'ny ankapobeny dia teo amin'ny enina taonina teo ny hectare izany no no azo tamin'ilay izy. Ka raha izany no voaparitaka eran'i Madagasikara dia hahita vahaolana isika izany eo amin'ity resaka tsy fahampiana voly vary ity sy ny resaka tsy fanjarian-tsakafo izany. Ka dia izay moa no amporisihana an'ilay izy hoe eto mihitsy no hanombohana an'izany zavatra rehetra rehetra izany. Misy ny efa miparitaka fa eto no hanaporofoana fa tena misy marina ilay vokatra, azo atao tsara ilay izy ary dia efa mandroso amin'izay ady izay isika. Misy ny vary moa izany, dia misy ny katsaka, vomanga hitantsika teo, ny lojo, dia soja, misy ihany koa ny fiompiana, misy fiompiana fiompiana omby ao, misy fiompiana an'ilay nanandrana teto moa izany ny ondry sy ny sy ny osy, dia misy ihany koa ny fiompiana Vorontsiloza ao, izay moa no tena atao, vorontsiloza sy gisa izany no tena tena jerena ao. Misy ihany koa ao fanandramana ny fiompiana soavaly ihany koa, izay sady entina mamokatra no azahoana zezika, no indrindra indrindra moa ilay tanjona, tsy haiko moa na misy miaramila eto na tsia, fa dia io eo amin'ny lafiny fandriampahalemana izany dia ireny no entina any amin'ny toerana izay hidintsika amin'ny resaka tsy fandriampahalemana izany ka dia io nareo miara mahita an'ilay vokatra izany fa dia ny azo atao dia mampirisika mampirisika ny rehetra rehetra amin'ny ezaka izay atao tahaka izao izany fa azo atao tsara ny mamokatra, azo atao tsara ny mivelona amin'ny resaka fambolena ary ny zavatra izay tena mahavelom-bolo dia izao araka ny nahitanareo azy teo aho efa-bolana, dimy volana, enim-bolana dia reo le vokatra fa tsy miandry hoe fotodrafitrasa lavitra be hoe aman-taonany le izy fa dia volana vitsivitsy dia efa hitantsika zao zany le vokatra amle izy.